Miarahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy. Ravalinina indray ary no anoloranao vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay vaovao mahakasika ny toetry ny andro izay tombontsika amin'ny any an-dranomasina dia ny fisian'ny rivodoza ato avaratra andrefan'ny Nosy ato. Ho an'ny omaly hariva moa dia nafeno fepetra amin'ny maha rivodoza azy ny andro ratsy hitantsika teto avaratra andrefan'ny Nosy dia mitondra ny anarana hoe Hidaya. Raha ho an'ity anio ity dia tany amin'ny 650 kilometatra avaratra somary avaratra andrefan'ny Mahajanga no nisy an'ny foibeany ity rivodoza ity. Somary nihanatanjaka izy raha ho an'ny tamin'ity anio ity izay. Raha toa ka tempête tropicale modérée no nisokajintsika azy tamin'ny omaly dia tamin'ity anio ity kosa tamin'ny tolakandro teo izany dia forte tempête tropicale. Mahakasika an'ity rivodoza ity ihany koa dia ny rivotra miaraka aminy izany araka izany dia 75 kilometatra isan'ora raha toa ka ny tafiotra dia manodidina ny 500 kilometatra isan'ora. Mahakasika ny fikisany kosa indray aloha dia tsy miova ny tombatombana fa mizotra manatona ny morontsiraky ny Afrika tsikelikely hatrany aloha ity amin'ny hafainganam-pandeha 9 kilometatra isan'ora ity rivodoza Hidaya ity. Araka izany dia milamina aloha raha ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara amin'ny ankapobeny ho an'ny fisian'ity rivodoza ity. Izay ny ranomasina no Somary maherihery raha ho an'ny rahampitso, mety ho tafakatra hatramin'ny 2 metatra ny haavon-dranomasina amin'iny avaratra andrefan'ny Nosy iny. Izay ny mahakasika an'iny rivodoza iny. Raha ny mahakasika ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny kosa indray aloha dia tsy misy aloha ny filazana mahakasika ny habetsahan'ny rotsakorana. Ny tsokan'ny alizay no hitoetra tsikelikely ho an'ny 3 andro manaraka. Somary maherihery izay tsokan'ny alizay izay raha ho an'ny Asabotsy sy ny alahady any ho any, izany hoe ny orana izany amin'izay fotoana izay dia aty amin'ny morontsiraka atsinanana raha toa ka ny erikerik'andro no aty amin'iny afovoan-tany iny, maina kosa ny andrefana manontolo. Hojerentsika amin'ny antsipiriany indray ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy aloha ny andian-javona ny vao maraina ho amin'iny ilany andrefan'ny afovoan-tany manontolo iny. Ora tandrifin-drahona misy aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsinanana, Vatovavy ary Ambilobe sy Analalava iny, manorana malefaka morontsirak'i Sava sy Ambatosoa, ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray ary dia mbola mitoetra ny orana malefaka aty amin'ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo sy aty amin'ny tapany avaratry ny faritra Atsinanana. Misy tandrifin-drahona vitsy aty amin'ny morontsiraky ny Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Torak'izany ihany koa ny alina dia misy tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny faritra Boeny sy ny Sofia iny ary manakaiky an'ny Nosy Be iny. Ankoatr'izay dia mbola hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny vinavina mahakasika ny maripana ho an'ny rahampitso zoma dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Somary mandrahondrahona ny Analamanga, somary nilatsaka ny maripana ambony indrindra. Morontsiraka atsinanana kosa 26 degré celsius raha toa ka mihoatra ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Somary misongadina ny hafanana aty amin'ny morontsiraka afovoany andrefan'ny Nosy. Mafana indrindra izany dia Morondava 38 degré celsius. Toy ny toetry ny andro any sabotsy kosa indray ary dia mitoetra ny tsokan'ny ala izay araka ny nambarantsika teo. Mandrandrahona mety harahan'herika ny ilatsahan'ny afovoan-tany manorana ny aty amin'iny Analanjirofo sy Ambatosoa faritra atsinanan'ny Nosy iny ka hatraty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany ny morontsiraka. Ny aty andrefana kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny vinavina ho an'ny maripana raha ho an'ny sabotsy dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 26 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 26 degré celsius hatrany ary dia 35 mihoatra hatrany aloha morontsiraka andrefan'ny Nosy. Toliara kosa no mafana indrindra raha ho an'ny sabotsy 38 degré celsius. Amarantsika ny toetry ny andro ary ho an'ny alahady dia mbola misy mitoetra hatrany ny jokany ala izay satria ny orana malefaka dia morontsiraka atsinanana manontolo aloha dia mahita an'izay mandrahondrahona hatrany ny lazan'ny afovoan-tany na dia efa somary lefy kely ary izay jokany Ary izay izay misy tandrifin-drahona kely aty amin'ny Analalava aty hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana voavinavina raha ho an'ny alahady manodidina ny 22 ka hatramin'ny 27, mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 24 ka hatramin'ny 27 degré celsius, 36 mihoatra kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, mafana indrindra 37 degré celsius any Morondava sy Toliara. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.